Bay mitadidy. Ato am-poko ny hiraketako ny teninao mba tsy hanotako aminao. Salamo 119:11. Jane, fa ino ty mihazakazaka be ty fa ahoana? Angaha misy maninona? Mitsoaka ry maman a, mitsoaka! Mitsoaka inona ndry? Mitsoaka fa mamay be ao amin-dry Lita sy Bema ao dia izay no antony nitsoakako any ko. Avy tany amin-dry Lita sy Bema ndry io dia mitsoaka? Ie, mamay be ny any sady voa mafy iny Bema iny androany nanaovan'i Lita anazy. Inona no dikan'izany hoe mamay be? Misy miady angaha ao? Ie, tena misy ho potika ao androany e, tena misy ho potika ao. Andray e! Olona mpiaraka ao amin'ny Tanora Kristianina daholo ange nareo ka inona izany misy ho potika izany? Fa inona no miseho mpirahalahy ange Lita sy Bema e? Fa maninona ry zareo ao no miady tahaka izany? Ka izao anie ry maman e! I Bema anie ka nanala baraka an'i Lita teo imason'olona e! Dia izany ve ny antony iadiavana be tahaka an'izany? Ka efa hatrany amin'ny fanaovana baolina hono zareo no niady dia hatra dia tamin'ny hatraty an-trano mbola mitohy foana ny adin'ny zareo an! Dia tena tsy azo sarahana, efa niezaka nanasaraka mihitsy ireo fa tena tsy azo sarahana mihitsy ry zareo. Lita sy Bema mifamono ao. Fa maninona fa fa hiadala koa nge Lita amin'izany e! Oh ry maman a! Lita anie ka niharan'ny tsy rariny e! Izy anie ka nalain'ny nalain'i Bema baraka e! Dia normal be izy raha ho tezitra ko! Raha za angamba no teo amin'ny place-ny tena tena nivoto mihitsy ny oroko, tena nivoto orona mihitsy aho! Hay! Nivoto mihitsy ny oron-dry ohatran'ny hoe tonga dia tezitra be mihitsy ndry fa inona anefa no nataon'i Bema anazy e? Ka Naratsiany teny imason'olona ahoana? Naratsiratsian'i Bema teny imason'olona izy. Dia tsy zakan'i Lita izay dia mipoaka ny hatezerany? Ie ko, normal be ny izany mahatezitra koa izany hoe misy olona manaratsy aho. Fa izao no lazaiko an-dry, raha maka ny baiboly tsika an, Tena any amin'ny kilasin'ny hadalana ny ataon'i Lita. Marina fa tsy mety ny nataon'i Bema an! Le manaratsy izany tsy mety izany, indrindra hoe rahalahy dia ataon'izany, na iza moa koa moa na iza tsy mety e! Fa le mampiseho an'le le entin'ny fihetseham-po ohatr'izay izay nge no mahadala e! Ohabolana. Andao jerentsika ny Tenin'Andriamanitra mampianatra antsika ny fifehezana fihetseham-po. Ohabolana toko faha-12 izao no jerena andininy faha-16. Ao anie jerena izany. Ohabolana toko faha-12 andininy faha-16. Ahoana ilay Tenin'Andriamanitra eo? Amin'ny anaran'i Jesosy, ny fahasosoran'ny adala dia fantatra miaraka amin'izay fa izay mahatsindry fo amin'ny fanalam-baraka no hendry. Izay ny tenin'Andriamanitra. Tenin'Andriamanitra manoloana na tranga anankiray dia manavaka tsara hatrany hoe tahaky ny ahoana ny adala dia tahaky ny ahoana ny hendry. Manoloana an'io izany tsika dia mila manavaka tsara tsika hoe hanao adala tsika sa hanao hendry, ho entin'ny fihetseham-po sa hanindry ny fo. Iray amin'izay. Izay no mampahadala an'i Lita. Hay ve ka tsy nety mihitsy iny nataon'i Lita iny e! Ary heveriko fa dia rariny mihitsy ny nahatezitra an'azy iny. Izany tokoa. Mety eritreretina hoe rariny, kanefa ampianaran'Andriamanitra antsika. Amin'ny fiainana ange misy olona mety manaratsy ny tahaka izany hatrany hatrany e! Fa ampianarin'ny Tompo tsika ato amin'ny ohabolana toko faha-12 andininy faha-16 hoe ny fahasosoran'ny adala dia fantatra miaraka amin'izay. Fa izay mahatsindry fo amin'ny fanalam-baraka no hendry. Averintsika indray mandeha hoe izany, ohabolana aiza izy teo? Ohabolana faha-12 andininy faha-16, Ny fahasosoran'ny adala dia fantatra miaraka amin'izay, fa izay mahatsindry fo amin'ny fanalam-baraka no hendry. Mahatsindry fo amin'ny fanalam-baraka, dia izay no antsoina hoe ahoana? Hendry. Ary raha ohatra ka le miseho hoe ny ahy aloha tsy maintsy asehoko ny any aty am-poko e! Ohatry ny ahoana indray izany? Adala. Tandremo àry fa ny ohabolana toko faha-12 andininy faha-16 no mampianatra antsika hoe ny fahasosoran'ny adala dia fantatra miaraka amin'izay fa izay mahatsindry fo amin'ny fanalam-baraka no hendry. Antsika ny safidy. Na ho inona tsika na ho inona? Na ho adala na ho hendry. Fa ohatry ny ahoana aloha ny adala e? Ny adala dia mora sosotra, fa ny hendry dia mahatsindry fo amin'ny fanalam-baraka. Averintsika ny teny ary. Ny fahasosoran'ny adala dia fantatra miaraka amin'izay, fa izay mahatsindry fo amin'ny fanalam-baraka no hendry. Ohabolana toko faha-12 andininy faha-16. Ombay mitadidy. Ato am-poko ny iraketako ny teninao mba tsy hanontako aminao. Salamo 119.